Mahafaly ny Radio Don Bosco ny manolotra anao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Afon'Angatra. Tantara indray miseho nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Joséphine. Rakoto, Niravo, Clerc Antsaravaka, Faly, Anjariliva, Sinezy, niaraka tamin'i Ariliva sy Eva Lily no namelona ny tantara. Mpanatontosa, Bruno Rakotomalala, nandray ny feo, Tovo Razanamamonjy. Tena henjana izany a! Ndry! Angaha tsy miasa ireto nareo mianaka no tonga sahady? Ee, eh, tsy miasa e! Congé ve? Ah, voaroaka ka! Maninona tsara? Ô ry izy mianaka, voaroaka ahoana nareo e? Ny mpiasa rehetra mihitsy re ry Neny a! Nikatona ny orinasa. Andriamanitro! Tena marina ve izany e? Ianao ty koa, izany ve dia vazivaziana ry sendra sy. Tena notanterahany ihany le adroadron'ny fond-ly tamin'iny ry dada. Le hoe alefa maka vacances daholo ny mpiasa atsy ho atsy. Tena sinoa mandreraka ratsy saina. Fa inona hono ny antony reto a? Ka tsy mifanaraka izy roalahy mpiray ombon'antoka ry neny a. Eh, le sinoa tompon'ny orinasa? Eh, i Fon Li sy Chain Li ry neny a. Eh, fa tsy mifanaraka maninona? Ka tsy mifanaraka ohatran'ireny mpiray associé rehetra ireny ry neny fa inona indray ara? Tsy mifampatoky angamba na hoe tsy miray hevitra. Nefa ange dia mpiray tampo e. Odry! Ary efa fanaon-dry zalahy mihitsy ilay izy e. Tsy efa ohatran'izany koa tamin'ny efa-taona lasa ry dada. Mbola tsy niasa tao moa tamin'izany ko. Hum, tamin'ireny anie nisy nanao baolina nentana tao am-piasana e. Efa mitentina ho an-tapitrisany maro. Dia tsy hita mihitsy ve ny olo-meloka e? Ah, tsy hitako. Hum. Ry zareo an, tsy naka polisy nanao ankety fa tonga dia voaroaka daholo ny retraretra, tsisy niteny na iray aza. Dadany koa aloha tamin'ireny e. Ka zay vao niverina nanao recrutement vaovao indray ry zareo e. Eh, dia mbola naverina i dada? Ae, eh, efa-dahy rehetra izy izay no natokisan'i Ly tamin'ny mpiasa 200 isa. Za fantany fa tsy hahavita hangalatra mihitsy aloha e. Zay koa no nandraisany an'lah niditra tao. Ah, dia inona aloha ny atao ry reto fa izany eo ihany ah. Hum, inona moa fa dia chômeur indray aloha izany ka. Ah, Mba moramora ery sady filazanao azy. Angaha olona tsy homan-kanina? Dia ahoana ny hofantrano, ahoana ny jiro? Hum, Ireny aloha no nomeny e. Karama telo volana avy. E karazana préavis re izany raha sendra. Afaka enim-bolana hono miverina rehefa mifanaraka izy roalahy ko. Fa ireny ve sinoa adaladala e? Dia inona no hanin'ilay olona amin'ny telo volana izany? Hum, asa. Anaovy kafe aloha hodinihana an'izany fa tena mandreraka anie ramatoa ty e. Tena mba marina e. Raha za aloha tena tsy manaiky fa toriko e. Misy lalàna mifehy daholo anie ny mpiasa sy ny mpampiasa e. Ianao ty koa. Iza koa no lany andro hiaka-hidina amin'izany eo re e. Sady hiady amin'ny mpanakarena ve ry neny a? Atody hiady amam-bato? Ry zalahy koa moa mba tsara karama ihany sady ny asa mampiadana ko. Ry dada izany moa dia mahatory fotsiny ange no ataony eo e. Ka za raiso efa soara, efa soara, andany aina hihetsiketsika any inona any indray. Ss. Aiza ny kafe teo raha sendra fa dia ho ato e. Chez vao ampidina re a. Ary toa anana sy legioma foana hoa zany ataonao laoka zany raha sendra. Ie, fa hahita inona indray hono aho? Tsy tsitsiana ny vola zao ko. Atao ampy enim-bolana zao ny karama telo volana. Eny e, na izany aza tsy ho reraka amin'izany ve ny tenanay e? Raha dia zatra mihinana hena matavy marina ko, tsy maintsy miafy tsika manomboka izao Andriamatoa ô! Eny hoa, aa ka na izany kosa aza mividiana aloha hena kely mihitsy raha hariva ianao ka. Hum, tena tsisy hevitra hoa zany Radezy a! Efa fony izao no novidiako atao rony miaraka amin'ny ovy sy ny angivy eo. Edy, zany izany no iainana eto ko. Ee, tsy maintsy izany moa no iainana eto ko. Za aza miasa mafy manasa lamba, mampiry trano, maninona mahataty? Enao matory fotsiny eo am-pandriana eo, mamaky gazety, mijery télé fotsiny nefa mimenomenona ohatran'ny inona. Oh ramatoa ty a, ka inona ary no ataoko eo e? Efa sommaire ange e! Ah, dia ionona fotsiny amin'izany an? Maninona raha mba mandeha mikarokaroka asa atao ohatran'ny tolotra any aloha fa eo dia lozana mipetraka fotsiny eo an? Eny e, ka za aloha tsy manana aina nandehandehanana amin'izany kosa e. Rehefa mahita ve tolotra tsy hahita ho ahy koa izy e. Hum, ee, miandrasa za mana milatsaka avy any an-danitra eo ko. Za aloha raha avy izay tsy mety dia andeha ho any amin'ny sahondra any Faratsiho aho e. Ny zanako ve hamela ho fatin'ny hanoanana eto? Izay ianao izay. Roa volana izay no lasa. Tena efa manify dia manify ange ny eto an-tanana Radezy e. Hum, fa ahoana ka, an? Fa ahoana fa ahoana ahoana? Nalohako anie ny hofantrano telovolana sy ny jiro e! Iza no tadiavina ho roahan'ny tompon-trano eto? Eny e, fa. Afaka tapa-bolana aho dia tsy misy atokona intsony eo na voam-bary iray aza. Zao Rasendra, mba misambola aloha any amin-dry Sahondra dia onenana ny azy rehefa mba miasa e! Hum! Dia hanantena ny vola any an-tanan'olona ohatran'izany foana ve Radezy a? Sahondra koa ange mba manana ny tokantranony sy ny zanany e! Eny hoa! Resaho aloha izy re e! Ianao koa ty zato mis. Avotra ihany tsika ry dada sy neny e! Fa ahoana ry Pilitoly? Ialahy koa ty toa manaitra tafarina mihitsy anie. Ka zao e, misy asa any. Gardien le izy sady telo volana efa be karama be e. Aiza lesy izany ry Tolotra? Ah, le izy aloha toerana mihataka kely ny ville. Tsy maninona lesy izany e. Trano vao namboarina izay le izy. I Johary namako moa no nahita azy. Ry zalahy mantsy efa mba nasaiko nitaditady daholo eny e. Tsara kosa izany ry Tolotra a! Izany ny zaza debrouillard izany. Ah, mahia ianao aloha e. Dia, dia ahoana lesy izany? Ahoana izany ry zanako? Ka zao ry dada, tsy maintsy mihaona amin'ilay patron aloha tsika sy dada. Zehatra izy. Izany hoe efa natoron'i Johary aloha ny tranony e. Eh, eh, dia hono aloha ity, dia, dia, dia rahoviana izany ka? Ela rahampitso aza ko. Ohatra izy. Hiandry rahoviana indray e? Sao lasan'ny olona ihany ny toerana ko. Tena marina nen'lah, tsy maninona lesy izany e. Makany tsika rahampitso. Ah, misaotra lesy bainina kely a. Sady tsy vitan'izany ange ry dada e. Ahoana ry Tolotra, ahoana? Tonga dia manome avance izy. Oa, tena tsotra an'Andriamanitra lesy anie ity. Mandrosoa nareo mianaka. Misaotra tompoko. Eny tompoko. Manao ahoana tompoko? Ah, salama tsara fa misaotra. Ka inona no azoko ataonareo izay? Ah, azafady tompoko. Momba an'ilay hoe asa gardien tompoko. Ka vonona izay raha ohatra hoe mbola tsy nahita olona ianao ko. Oay, le any Ambohimiery ve? Ah, Mbola tsy nahita olona ka. Eny e, izany hoe efa nisy ihany fa maty tampoka ilay reny dia niala izy. Izany ve? Ee, iray volana ihany izy no taoko. Fa ahoana hoa tompoko? Hafiriana moa izany le ilanao anay hiandry eo amin'ilay tanànao any azafady ka? Ah, telo volana ihany ka. Ho tohizana mantsy ny fanamboarana azy aorianan'izay ko. Fa trano vao amboarina mihitsy izany e? Izany hoe ny anankiray efa vita, dia ao nareo mipetraka. Fa ilay anankiray lehibe eo andrefana no mbola eo an-dalam-pamitana azy izao. Oadray, izany hoe hay trano roa? Eh, trano roa ilay izy ka. An. Ao anaty tamboho iray ihany fa fefy kely fotsiny no nanasaraka azy e. Dia rehefa any moa izany nareo mahita azy e. Fa zao a, Eny tompoko. rehefa mazoto fotsiny nareo dia ho reketintsika dia mandeha mijery azy ery tsika e. Ah, tena mazoto zay ka, oa, dia tena Eny ary e, andao ary tsika hijery any e. Ah, eh, zao dia zao? Ah, zao dia zao ka, Ay. ie. Vonjivonjena mantsy ilay fotoanako. Dia any tsika manao ny taratasy dia mandraikitra ny karama. Izany hoe afaka tonga dia manome avance anareo raha mila nareo ka. Ah, tena ilaina izany tompoko, eny ary tompoko. Eh, mandroso nareo mianaka ary. Eny tompoko, eny tompoko. Eh, reto. eto le trano. Zany hoe a, ty le ipetrahanareo. Efitra efatra io, roa ambony a, de roa ambany. Malalaka tsara e, de misy douche WC ao anatiny. Misy veranda koa moa zany e. Ah, ndray! Tsara kosa ko. Eny moa le. Sady mbola malalaka be ny tokotany. Eny moa Eh, de Ty indray le anankiray e, ito. Ah. Oay, toa tena trano be. Rihana roa mihitsy. Eh, ny ambany rehetra no vita aloha zany e. Zany hoe efa azo ipetrahana ihany. De efitra iray ambony amin'ny andrefana. Ao amin'ny premier étage zany hoe. De io fefy hazo kely io no manasaraka azy. De misy vavahady hazo kely afaka avoahana tsara avy any anatiny. Avy nge, avy jereo, jereo ato nge. Oay, ary feno planche sy fer à rond nge eo tokotany e. De gravillon sy fasika. Ah, reo zany no andrasana? Ah, ah, tsy reo ihany ka. Ao amin'le efitra iray malalaka be ao ambany rihana ao, feno ciment amin'ny taonina. De misy carreau anaty baoritra, de fitaovana fanaovana trano be dia be e. Complet moa zany e, tena complet mihitsy. Zany a! Eh. Ary misarika mpangalatra marina zany ko. Eh ka tamin'ny voalohany aloha ohatry ny nisy nanandrana naka ihany e. Ohatray. Fa tsy haiko e, toa nisy fahavoazana daholo le olona ko. Zany ve? Fa fahavoazana ahoana moa tompoko azafady? Ka matimaty niharan-doza daholo e. Farany dia tsisy sahy intsony. Ah, marina ve zany ramose? Eh, azavaiko anareo fa le rahalahiko izay mantsy no tena tompon'ity tanàna ity e. I Rasatarivo Arthur. Malaza mpanefoefo be izy e. Za moa tsy teto fa mbola tany Mahajanga tamin'izany e. Dia nony maty izy, izany hoe voan'ny lozam-piarakodia moa no nahafaty azy e. Dia izay vao niakatra teto ary nametrahany ny andraikitra rehetra momba an'ity trano ity. Namela taratasy tamin'ny vady tany izy, izany hoe 3 volana talohan'ny nahafatesany e. Hay ve? Mbola zandriko lavitra izy e. Tsy nanambady ary tsy niteraka koa, fa mpiara-miasa no betsaka. Mademoiselle Brigitte izay ny sekreterany sy mpiara-miasa akaiky taminy mba fantatro dia izay e. Tsy mahalala momba azy sy ny asany akory aho fa ohatran'ny manao fanondranana sy mividy entana izy angambany e. Ny ray aman-dreninay moa efa maty e, dia izay roa lahy irery no naterany. Izay ny tantara fohifohy raha fintinina e. Hay ve izany ny tantara ramose a? Ah, ah, dray, ah, Rasatamanana Julien moa izany e. Hay azafady fa adinoko tokoa ny tenin'ny anarako e. Niasa tamina orinasa iray tany Mahajanga ary mbola manana orinasa iray eto koa. Ehe, eh, dia faly mahafantatra anao koa Andriamatoa Julien. Ah, Rakotoson Désiré no anarako e. Ary izy kosa no tolotra zanako. Hay, dia faly mahalala anareo koa ny tenako e. Eh, zay koa torak'izay fa hono azafady Monsieur Julien. Hein, ahoana izay ry tovolahy? Ianao teo niteny hoe toa nisy fahavoazana niharan-doza daholo izay nanandrana nangalangalatra tato fa ahoana e? Hay ve, izany hoe le zandriko no ohatran'ny olona hafahafa izay e. Masimasim-bintana tsy azo anaovana zavatra hafahafa e. Izany ve? Ny olona aloha milaza fa masiaka izy ary betsaka ny matahotra azy e. Fa tsy haiko e. Dia izay roalahy moa efa ela no tsy niara-nipetraka fa samy nanana ny fiainany. Izy tokan-tena moa, za moa izany manana vady aman-janaka e. Hay ve? Eh, ka raha tsisy fanontaniana intsony dia hiroso amin'ny fanaovana taratasy tsika sa ahoana? Ah, andao ary ataoko e. Hay, ah, fanamarihana farany fotsiny e. Eh. Ah, tsisy entana ato an-trano fa tsy maintsy mifindra ato mihitsy izany nareo no mipetraka ao anatin'izay 3 volana izay aloha e. Ah, izany ve? Eh. Fa afaka manome fiara ihany aho hitaomana ny entanareo e. Dia ahoana izany? Tapitra izany ny 3 volana hiandrasana an'ilay trano any a, dia ho aiza indray nefa isika? Hitady trano hafa indray izany? Asa, ka izay koa izao ne no tena alehan'ny eritreritra io e. Mahita soso-kevitra ary neny a. Ah, hoe ahoana? Ah, antsoy aloha neny Faraliza a, hipetraka ato. Rehefa miverina isika dia mody any ambanivohitra indray izy. Tena mety tokoa izay tsy sendra. Liza sy izy mianaka ihany a. Ny hofantrano no hoe aleo alohantsika ko. Dia ny entantsika moa izany ho entina daholo? Ah, izay tena ilaina ihany rangahy no entina. Atao inona any daholo nefany e? Ka afaka mametraka vola kely ho an'i Liza mianaka koa anie tsika e. Ankoatran'izay, afaka mifampiantso koa raha misy vaovao. Inona moa ny olana? Ay, ah, izay izany e. Aleo fa atsoko ary izy e. Ahoana ny fahitanao ny trano e? A? Malalaka aloha e, sady tsara fa hafahafa sady ohatran'ny mangina loatra ko. Atao inona izay mitabataba raha sendra? Ianao ve tsy efa aleo tabataba kosa e? Sa na izany azako. Ohatran'ny hoe tanàna very izany. Tsy very fa miery ry Neny a! Ambohimiery. Eny e, anarana hafahafa aloha e. Tena mbola tsy faheno kosa lesy izany ry Tolotra a! Izany ko! Mba atao ilay vata ato fa aza laozanareo mianaka mivanivany eo fotsiny e. Eish! Hariva indray ity ny andro. Dia tena mahafinaritra ery anie izany mitazatazana eto an-davarangana eto izany ry sendra e! Jereo, jereo ireto zavamaniry mandrombona be dia be etsy am-pita etsy iretsy ange e! Jereo. Lobolobo be daholo ko. Tany tsy misy tompony koa ngamba io. Izay ianao izay. Tena mitokatokana tokoa ity trano ity a! Lavidavitra ange anie vao misy trano e! Marina raha gardien tokana no ato raha mba tamana he! Tanàna veriko! Ah, ary ohatry ny ho avy izany orana izany fa andao hiditra hatory dia hidio ka! Ary inona ity mampivadika an-dRadezy ity e? Marina tsy taitra mihitsy aho. Ah ka, oh ramatoa ty a, tena mafana manevokevoka be nge ato e. Ah, ah, mandehana mba hangalao rano any ambany mihitsy aloha raha sendra ka, marina e. Ka raha ianao no maka noho izany irahanao, oadray marina ity rangahy ity. Dia mba tsy azo irahana mihitsy izany nareo e. Eo ianao hitsanganako ary e. Ary inona izany raha sendra? Asa, tsy nampidirin-janakao angamba le angady eo an-tokotany io. Ortolotra, ortolotra! Efa matory re izy fa inona ary ity mivazavaza ity a? Ohatran'ny tsy mbola matory izany izy fa milalao telefaonina fotsiny a. Ortolotra! Ahoana ry dada? Angaha tsy nampidirin'i Lahy ilay angady hanamboarana fefy teo lesy e? Efa nampidiriko daholo ka. Hein, k'inona izany mianjera be ao izany ka? Ah, tsy aty izaho fa atsy amin'ilay trano atsy ambadika e. An? Planche mianjera angamba fa mitsoka mafy ny rivotra. Hum, izany ve? O ry ty e! F'inona daholo izany fa tsy henonà ve izany e? Ohatran'ny nianjera daholo le planche nitoby tatsy amin'ny tokotany tatsy ry dada a! Zay arako. Reo tazako ao an-davarangana ireo, avy nge nareo e! Jereo, ireo tsiloviko ireo e, ireo! Eny lesy, fa ahoana ary nefa dia planche mifanindry milahatra tsara anie teo ireo e! Dia tsy haiko ry dada, za raha mba gagako. Aa, andao hiditra atoa aloha fa rahampitso jerena akaiky e! Efa amin'ny 11 alina ve rangako? Ha! Tena henjana vao vita iny Ratolotra a! Hein! Sady lena be daholo le hazo sasany. Dia tena mahagaga letsy raha azo milahatra tsara ohatr'izao ny anjera daholo ohatran'ny reniko. Ka mety nisy nitsingilahila angamba ny tany ambany indrindra tany ko. Dia izay tokoa angaha letsy ko. Ah, dia andro aloha ry dada fa tsy emboka be aho zany ko. Ka na izaho koa aza anie ry ty e. Ah. Oay, ny masoko ve manorosa? Ah, ah, aleo kosehako mihitsy. Olike, fa inona ity mahavariana an'lah hijardina an'lah eto e, an? Ah, ah, tsy izany ry dada fa... Fa inona? Itsy efitra ambony itsy hoa. Maninona io efitra ambony io letsy e, maninona io? Ko ohatran'ny mihetsika ange le rideau menamena e. Le tiako, ny tsofin'ny rivotra lesy izany a. Ah, tsy izany mihitsy ry dada. Ohatran'ny nisy olona nitsikilo mihitsy teo. Aza miadaladala letsy ry Tolotra. Angaha ho misy olona, iza no hitsikilo amin'lah? Tena marina ange izany ry dada e. Tena ohatran'ny nisy mihitsy teo. Oh ry Tolotra, elah izany anie ohatran'ny mampatahotra e. Ataon-dRasata mifafa ange tsika raha sanatria ka misy mpangalatra tafiditra ao na entana very le ty e! Hum, andao mihitsy aloha jerena izay misy an'izany ho hamarinina e! Izy no hanolo zavatr'olona eto amin'lah. Ka. Aa, andao ah, andao lesy e! Ty zao le hevitra tiako, maninona? Ary manivatsiva lala tsara be vao tonga ato a. Farany andrefan'ny rihana faharoa no misy an'le efitra. De aiza ary zao ka aiza? Varavarana mihidy be, tsy mivoha akory. Jere ahodina raha mipoigne tsy mety akory. Io vohain'lah raha mahavoa lah e. Eny marina, tena nihidy be tokoa. De za tokoa ve mandroroa e? Tena mety notsofin'ny rivotra marina zany fa misy vaky kely nge le fitaratra e. Zay angaha letsiko. Ah, ndao handefa. Ary tena avo ty trano ty a. Efitra be dia be no mbola tsy vita. Ny sasany rindrina fotsiny no mijoro, be maty rehefa babangoana. Aleo mba hitazana etsy am-baravarankely atsimo etsy hoe vetivety. Oay! Mahafinaritra be. Alana kesika midadasika midina, dia mozà maniry. Tena feno mihitsy. Maitso sy mavo daholo izay jerena. Oay! Ary misy tovovavy maka kitay io. Eh, jereo raha tsy mitsimpona vonona sapin izy. Iny izy fa nitraka dia tazany aho. Andraso rangaha ho faiko tanana. Salut ny! Ohatray. Lasa nitsoka nandositra ny anao vavy. Ento ary tongotra hozy iziko. Fa mbola aiza ihany lah ry Tolotra? Le ty lesy. Mba midina amizay hoa ialahy fa be dia be ange lty ny raharaha mbola atao ato e! Ho avy re ry dada a! Kay! Oay dia maty aho marina. Kay! Oay! Dada fa naninona ianao? Ah, nianjera letsy e! Kay! Maty aho fitombenako. Ah, ao, naratra ve? Ah, ah, fa nitotona be teo fotsiny ako. Fa nareo kosa ve tsy mba mijery midina ny tohatra e? Ka nijery mihitsy aho fa ohatry ny solifatra kely ny kapako lesy e. Ay, tena narary kely mihitsy ko. Ao aloha mitsangana dia raiso ny tanako e. Asy, tena nahazo takaitra tsy fidiny koko. Kay, jereo kely hoe lesy sao dia mba mangana be izy ao ka. Oay marina. Maninona e? Tena mivoara mena be tiako. Dia misy kika kely mandeha rà io. Izany ve ity? Hitako ny tena mangirifiry lesy ka. Ah, andao asiana fanafody any an-trano ka. Tsy meloza. Ndray izany nahita ny avelon-dRasatamanana Arthur Masimbitana nitsikilo teo amin'ny varavarankely. Moa ny ray indray natosiky ny avelony nanao grisarisa hatrany ambany ka voatevika mbamin'ny fipetrahany. Aza dia mirediredy ramatoa ty a. Izany moa dia hitanao imehezana ko. Tsy anao no teo amin'ny toerana ka dia hein. Esy e. Tsarako. Eh, esy Fa hoe. dia naninona loatra re. Mafana aloha le rano raha andro zato izy e. Ah, mandehana aloha dada manao voalohany a. Aleo sy handeha ary aloha. Eto aty io famoahana io lesy azafady a. Ny havelon-dRasatarivo Arthur hozy neny. Ary sao dia mba zany tokoa ary e? Ah, tsy mandainga rangahy ny masoko a. Tena olona mihitsy ilay tazako niserana nitsikilo teo. Sady mitovitovy endrika amin'i Rasata Julien. Dia ho sanatria ve misy mistery fonosin'io trano io e? Ohatran'ny hafahafa izany aho niakatra tao. Dia inona koa izany ny antony nandosiran'ilay tovovavy hitako naka kitay tao ambadika atsimo tao iny ka? Marina tsy ohatran'ireny mahita matotoa ireny izy nahitako. Tena mahagaga ko. Andeha tsena any Ambodroa aloha e. Any lavitra be any ve ry neny e? Any vao misy mpivaro-kenako. Dadanao mitady hena. Aleo andehanako any e. Dia iza ny andrin'ny tananan'olona? Dadanao ange mbola tsy mahavita manao zavatra mafimafy e. Ataovy izay asainy ataonao fa aleo za nandeha ho any e. Sady mba te hijerijery tsena ihany koa. Mandehana ary e. Ohatray. Efa lasa angaha ny neninareo teo ity? Eh, dia inona moa izany le atao ry dada a? Andray le ty koa lesy. Mandehana lamino le fasika miparitaka be ao dia asio biriky manodidina azy. Le aiza izany e? Le ty koa lesy. Le ao tokotany andrefanao lesy fa aiza indray as. Mandreraka. Tena ohatran'ny malaina be aho hiditra irery ao andrefanao ka. Eh, dia aiza ny lapelina? Ao ihany lesy fa aiza indray a. Elah ty ve ry tolotra maninona? Jereo ambanin'le tohatra ao. Ao daholo ny fiasana rehetra ange e. Eh, eny ary e. Ary mahagaga fa isaka miditra ato amin'ity tokotany ity dia maheno fofona ato foana. Zavatra ohatran'ny ohatran'ny hoe maimbo raikina izany. Aiza aloha izany lapelina izany ho jerena fa tsy ah, ay ity eto. Mandoko le fasika ka mavesatra ka. Eh, ndry. An? Ary inona iny? Andraso e. To ilana karapanondro. Ehe. May daholo izy fa ilany kely sisa tavela. Tsisy sary ity sady tsisy anarana ahafantarana azy ko. Zorony kely amin'ny sonian'ny ben'ny tanàna dia natao tamin'inona e? Zay sisa no hita. Ny laharan'ilay kara-panondro may daholo. Hum, hafahafa ka. Fa nisy fotoana ve izany may ity trano ity e? Nefa toa tsisy maintimainty ny rindrina. Asa, latsaka angamba dia maiko. Eh, aleo rangahy tohizana ny asa fa atoandro eto ihany marina. Ah, efa tonga neny e. Eh, vao azoko izay nilaiko dia nody ako hijanona ela n'inona any amoron-tolotra. Hena sy akondro ny vidiako dia siramamy kely anaovana kafe sy salady. Ah, Tena valaka nandamina an'le fasika tao marina. Reo aloha misy ramanonaka netiko raha hihinana ianao e. Ah, misaotra ry Leny e. Fa tolotra, hay ve hoa misy tanàna ihany any ambany atsimo any e? Ah, fa ahoana ry Neny e? Nisy kala kely iny nivikiviky nandeha teo alohako dia lasa any atsimo any. Nivimbina harona avy niantsena. Ah, ah? Tsy ala kely ohatran'izy izany ry Neny? Eh, zarazara hoditra lava volo iny izy. Efa lehibe ve izany sa? Eo eo amin'ny 20 taona eo angamba. Hmm. Saika hiresahako anontaniako fa nandeha dia maika be dia sady ohatry ny nandosindositra. Navelako any koko. Eh, zany ve? Tena le tovovavy hitako naka kitay tao ambadika tao zany. Fa ny nampime ahy koa dia ny olona rehetra izay nahita teny an-tsena dia... Maninona ry Neny a? Mijerijery be ohatran'ny hoe hohanin'ny mason'izaho mihitsy aho. Amin'izay atonina dia lasa mihatakataka daholo. Ohatray. Fa maninona kosa ry Neny a? Dia tsy haiko re a! Sady tsy esako saina koko. Za olona mandalo no entiko. Ah, raha efa tonga ianao dia mba ampiakaro kafe kely aty azafady e. Njay le feo. Ka ny hena natokona sa ny kafe nampidinina e! Iza no tianao? Ee, dia ataovy daholo le fa tsy ataovy afo anankiroa ny ao dia mety izany e. Henjana. E, atao ny baikonao patron. Alina indray ity ny andro. Sady manevokevoka be foana. Hum. Aleo rangahy esorina mihitsy ny akanjo moa vao hatory amin'izay ah. Ah. Ary iny mihitsy latsaka itsy. Hay le silaka karapanondro. Natsofoko tao am-paosiko tao kay dia adinoko. Hum. Ary aleo apetraka eto e. Zay. Ah. Ary andao hidaboka amin'izay fa tena reraka aho zany ka. Ary aiza aho zany e? Oay! Efitra iny ity nidirako ity. Oay marina! Toa efitra malalaka be maizimaizina. Latabatra vato io afovoan-trano io. Fa ahoana koa ary izany e? An? Ary misy olona be dia be mitoloko nge ireo mivody rindrina ireo e, a! Maninona ireo olona ireo? Maizimaizina koa moa ka tsy hitako. Ary inona koa izany voatakako izany? Andraso e! Hay le silaka kara-panondro. Fa ahoana ary ty no tonga aty e? Dia mba an'iza ary ty? Za lesy ny tompon'iny a! A! Fa iza ianao e? Eto aty? Fano ny anarako. Fano? Andriamanitra ô! Ary toa may daholo ange izany endrikareo izany e! Hatramin'ny akanjonareo, ny vatanareo mitsongy. Aa, tsia! Esory ato aho lesy a! Izay kely sisa hitanao aho tsy maninona fa esory ato aho! Esory ato aho a! Esory ato aho! Esory! Aa! Voatolotra! Otolotra fa maninona nareo zany e? Otolotra! An? Otolotra! Tolotra! An? Inona hoa mampikikika an'lah teo inona? An? Inona mampikikika an'lah ato? Mampitsangana marary mihitsy ve lesiko? Ohatr'ireny hoe misy inona ireny an? Tena nanonofy ratsy ary dada. Dray, nofy ve lesy dia mampikikika an? Ary nankaiza le silaka kara-panondro teo e? Silaka kara-panondro inona lty izany a? Napetrako teto ambony latabatra teo re e! Hitako tao anaty fasika tao. Aiza lesy no ahitako an'izany a? Matoria elah fa tsy. Bandy kely mirediredy. Andro amin'ny folo sasany alina ve letsiko? Matoria elah hoa. Eny ary ary dada. Fa inona raha ny dikan'iny nofy iny e? Misy zavatra tsy milamina rangahy ity trano ity a. Tena sahako no miteny an'izany. Indrindra moa fa io trano andrefana io. Iza re no mety mahalala ny tantara e? Mino aho rangahy fa ny manodidina rehetra ety a. Raha anontaniana ve zao izy hiteny? Hum. Ary sao dia izany ara no ijerijeren'ny olona neny sy antsirany azoko? Hum, tena mety zahay mihitsy a. Hum. Aleo hiverina torika. Aleo hidiako karesaka io varavarana io. Angaha dada efa niforona iny? Ie, efa tsaratsara dia lasa ao andrefana ao. Hay ve? Hum. Hisotro kafe kely aloha dia hamonjy azy ao e. Ary ino ty mahavariana an'i dada hoa? Ka reto tapatapaka boivre reto hoa e! Efa teto ve reto hatramin'izay? Asa! Tsy mba nahadinika an'ireo kosa ary dada. Hum. Ka ohatran'ny miparitaka tatsy ambany tatsy lesy no tsikaritro tamin'ireo a! Ka ahoana no dia lasa milahatra be ohatr'ireny hoe hanaovana échafaudage ireny ko? Hum, tena mahagaga tokoa raha izany ko. Zay aloha lesy ry Tolotra vao tena resy lahatra fa misy olona manandrana miditra ato amin'ny alina. Ah, dia ho sava izy ry dada nefa efa fantany fa misy gardien ato. Asa! Mety mba olona vitsy no mahafantatra an'izao ko. Aa, fa raha zao no izy a, dia voatery hanaovana andry masom-pokonolona ity zavatra ity a. Eh, iza ny fokonolona hiandry eo ry dada? Tsika sy elah lesy fa iza ndray a? Tsy asantsika angaha moa zany amin'ny laka? Hitapy finandrasana amin'ny alina eto dia ho hita eo ity izay paikany, azonao ve izany e? Ah, za kosa aloha tsy mahavita an'izany na omen'i dada 500 aza e. Hein, hein. Dia tonga ry ialahy dia mametraha démission monsieur Julien raha izany e, mametrahana démission. Ah, raha izay hoe hitapy fiandry amin'ny andro alina ato amin'ity tanàna ity kosa aloha tsy lasaka, tena mba marina e. Ka izay lesy no hatratrarana azy a. Ka aiza indray izany lahy miandry azy ka aiza? Avy ao amintsika ihany no mihainohaino sy mitazatazana fa inona ary e? Hum, ety lesy tena bandy. Fa inona mihitsy izany no tsy mampazoto an'lah amin'izay fa tsy azoko ange le tolotra e, inona? Misy lolo ty tanàna andrefany ty ry dada. Ah, ah, ma, maninona? Zany hoa e, misy lolo ty. Ah, tena ataoko hoe adala elah ka tezitra. Marina izany ry dada. Andraso ary e. Toy izao nge ny nofiko alina le za henonareo nikiaka mafy iny e. Hum. D'inona izao ny dikan'izany ka? Iza izany le hoe Fano izany ka? Iza le Fano? Mety olona mipetraka tato taloha na niasa tato. Fa may daholo nge ny vatany hoa e! Tahaka an'le silaka kara-panondro. Tena mahatsiravina. De esorina ato ahoana izy io zalahy e? Ah, de tsy haiko ry dada fa zay no tsy mazava amiko a. Hum, hum. Andraso aloha fa mbola hanao enquête amin'i Monsieur Julien tsara momba an'ity tanàna ity raha izany ka. Ao, alamindamina indray aloha reto e. Reto bozaka reto zao tokony hosorohana daholo ihany koa. Allô? Allô? Monsieur Julien? Miarahaba anao tompoko. Ah, Radezy ihany e. Hay moa? Ah, manao ahoana ianao Monsieur Radezy a? Dia inona ny vaovaonareo any? Mila vola angaha sa? Ah, tsy dia izay loatra fa saika hanatona anao mihitsy ako. Misy zavatra vitsivitsy tiako mba hanontaniana mantsy e. Hay ka momba ny inona izay? Momba ny tanàna ihany ka. Tamin'ny fahavelon'ilay rahalahinao fony izy nipetraka tato izany e. Hay ve ka hitanao a! Za io zao nefa aty Mahajanga dia vao tonga afakomaly mihitsy ko. Misy zavatra maika karakaraiko aty ary mety hoe haharitra iray volana mihitsy aza no tiako. Zany ve? Ee, fa ny fanontanianao azoko valiana eto ihany ka, araka ny efa nolazaiko anao. Entreprise fanondranana sy fividianana entana moa no nataon'ilay zandriko tao e. Ireny matériel fanamboarana trano ireny izany e. Ciment de gravion de fer à rond sy ny sisa e. Fa tsy nivarotra azy ve ry zareo e? Tsy mivarotra izy ka. Ze azo hitanareo ao zany ambiny nanamboarana ny trano nanaovana ny échafaudage daholo e. Arona, be dia be mpiasa zany tato tamin'izany sa ahoana e? Eny hono, araka ny henoko aloha e. Zahay roalahy hoa tsy dia nifanerasera firy ange e. Izany hoe samy variana tamin'ny asany avy moa ny toerana rahateo nge mifanalavitra be e. Izany hoe tsy misy fantatrao zany ireo mpiasa tato an? Ny anarany ohatra? Tena tsisy fantatro ko. Ankoatra an'i Mademoiselle Brigitte hoa, le sekreterany. Iny no mandray indraindray rehefa hoe sendra miantso aho mantsy ka tsy ao i Arthur e. Ohatran'ny nisy gardien iray izay koa fa adinoko teo moa le anarany ko. Hum, ary lasa aiza zany zao le hoe Mademoiselle Brigitte ka? Maty niaraka tamin'i Arthur tamin'le lozam-piarakodia izy. I sy Arthur ange no tao anatin'le quatre-quatre e. Potika tanteraka ilay fiarako. Ah, miala tsiny betsaka aloha namoa fotamandry Monsieur Julien a. Ah, tsy maninona ka. Fanontaniana farany re azafady e. Efa henonao ve hoe may ity trano ity sanatria? Le andrefana no tiako lazaina na nisy zavatra may tao? Hum, ohatran'ny tena tsy mbola henoko mihitsy aloha e. Zany ve? Ee, fa hono hoa, ahoana no anontanianao an'izany ka? Ka maheno fofona afo izay eto an-tokotany andrefana eto ko, indrindra rehefa harivariva sy amin'ny alina. Zany ve? Tena, aa, tena mbola tsy henoko mihitsy e! Eny ary e! Izay ihany no saika anontaniako anao fa misaotra betsaka Monsieur Julien a! Azafady nanelingelina e! Aa, tsy maninona Monsieur Radezy a! Azonao antsoina foana raha hoe misy vaovao e! Indrindra moa raha hoe mila vola nareo. Eny re tompoko ô. Mirary soa dia mandra-pihaona ary e. Ee, mandra-pihaona Monsieur Radezy a. Fofon'afo amin'ny hariva sy alina hozy izy Monsieur Radezy. Tena tsisy hafa amin'ny lazain'ireo gardien karamaiko teo aloha daholo izany. Tsy azoko, fa inona ary no mahatonga an'izany e? Za koa moa tsy mijanona hariva sy alina any ko. Hum, aleo jereko akaiky mihitsy izay rehefa miakatra any aho e. Dia gaga amin'izany fofon'afo lazainareo izany aho an! Mandeha any neny makao raha alina dia henoy tsara e. Style hoe entana miala amin'ny toerany sy mikorotana ity. Eny hoa. Za tsy nino mihitsy raha tsy ny masoko roa no nahita e! Le ty manko tsy nahatsikaritra an'izany izy fa za no tena nahita azy tao ambany tohatra tao nge Rasendra e! Ka za tsy mbola nitsofotsofoka tany mihitsy ka! Misy varavahana vy izay koa ary aoko! Mihidy be io an! Zany ve ry dada? Hum! Ka takotakona fa tsy tazana tsara raha tsy tena mandinika. Hum! Ka any amin'i dada ve aloha ny lakile an'izany e? Hum! Tsisy afa-tsy ny lakile an'ny depot fitoeran'entana lesy no aty a! Le misy an'le ciment sy carreau? Ie! Misy fer à rond sy corner be dia be koa ao e. Ary entana amin'ny baoritra maromaro. Toa hoe poignée sy serrure sy ny karazany angamba e, ohatrohatran'izany e. Hum, tena entana lafo vidy be daholo nefa tsisy mangalatra an. Ary le ty tsy mahatadidy a. Efa hoe izay nanandrana nangalatra dia nisy fahavoazana daholo ka inona indray ary ka. Dia tsisy sahy nijabaka intsony. Masim-bitany Monsieur Arthur-ko. Ah, tsy izany ihany ry neny fa tena misy lolo io trano io a. Misy lolo mihitsy io. Mba te haheno ny fitantaran'ireo gardien teo aloha letsy a. Mba nahenonenontsika sy nahitanhitantsika ve izy ireny? Asa! Fa Monsieur Julien tokoa aloha toa niteny taminareo niresaka tamin'ny telefaonina teo hoe nisy gardien koa niasa tato amin'i Monsieur Arthur tato. Ay, efa adino nony ny anarany ko. Ka tsy maintsy izay gardien izay izao no mahafantatra zavatra be dia be ko. Hum, aiza re izany olona izany e? Iza moa no azonao anontaniana an'izany aty? K'efa hoe ze olona hita rehetra mihatakataka sy mandosindositra daholo. Eh, ka matoa ny olona mandositra ry neny dia matahotra izy a. Iza ny atahorany e? Za ve? Tsika ko. Ze rehetra mipetraka ato. Zany hoe. Zany hoe misy zavatra mampatahotra azy ato. Hum, anaovy kafe indray aloha fa tena marary ny andohako zany. Zay indray ilay kafe an'ilay rangahy ty. Andao hiakatra atory fa inona no mbola mampianana ny lahy eto ty a? Ohatran'ny manana tsindrimandry ratsy e. Ah, ah, dada! Efa eto aho e. Moramora ialahy aloha. Efa ety akaikin'ny lahy ty aho. Novonoiko mihitsy aloha ny jiro. Ah? Aza miteny mafy ialahy fa misy olona eo an-tokotany andrefanao io, io. Ah, fa iza ry dada? Ka tsy fantatro e. Henoy ange, henoy ny lahy tsara. Ee, misy mikapoka maritoa zany. Ie, ary tsy olona iray le ty fa maromaro a. Roa na telo. Zany, zany mitarika azy zany ny sasany. Eny marina. Izany e. Dia sanatria mpangalatra ve ry dada? Tsy fantatra aloha fa andao aloha tsikilovina eto an-davarangana letsy e, andao. Dia zao, vohay moramora aloha io varavaran-davarangana io e. Andraso ary e. Zay. Ary miondrika tsika sy ialahy aloha sady mandady ihany. Zay. Dia ao, samy mitsaka moramora aloha ny lohantsika sy ialahy. Zao. Tazan'lah, misy olona ve e? Ah, tsy mahatazana n'inon'inona ary dada. Ordiro tolotra, nefa ange dia zany mbola mikapokapoka izany ihany e. Eny e, fa tsy tazana avy eto. Ah, andao rangahy hidinana any a. Hita eo izay ataony a. Andao jerena any hoa. Ah, ah, sa an'izany ve dada? Tsy maintsy saly ity fa raha tapitra sarisarena eo ny entan'olona dia ahoana? Ah, andao ary e. Andeha hivoaka any nga nareo mianaka? Ie, andeha ho jerenay sy ho tratrarinay eo aloha izao mpangalatra izao ka. Ah, nga misy mpangalatra, za koa hanaraka anareo ko, za ve ajanonareo rery eto? Ohatran'ny sady misy mikasokasoka koa anie any anaty rindrina any e. Dia manaraha ianao aoriana raha handeha e. Ho entiko izany ity langilangy be ty ko. Dia za hitondra an'ity baraminy ity e. Ny aloha izany ity vato ity mihitsy no entiko e. Vao tazako lavitra tonga ny ahy dia rarafako amin'ity a. Ary andao. Dia vohay moramora ny varavarana lesy e. Mitondrà torche ialahy ry tolotra. Dia tsy mbola ampiretina aloha e. Eny re ry dada. Dia aiza? Aiza e? Za mbola mikapokapoka izany e. Eny hoa. Hum. Tonga eto amin'ny vavahady kely tsika. Vohay moramora io karetsaka io ry dada. Ndraso aloha ary. Zay vonona. Andao hiditra any e. Taiza ny fofona ato marina? Ampireto amin'izay ny torsa tolotra. Ho tratrarina eto androany izay olona ato. Ary aiza? To, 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 to tsisy olona. Ie marina hoa, tsisy an'iza an'iza. Ohatray. Dia nijanona teo koa le feona maritoa teo. Ah, tena mahagaga. Mahagaga? Kay, ay, Inona e? Inona izany voadakan'ny loha tongotro izany? Marary. Ay. Ka tsilovy lesy a, tsilovy hoe. Oay. Maritoa. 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 De, de, de tandramokotra. Fa ahoana no nahatonga an'ireo teto e? Zavatra mipirina ary ambany tohatra ary ve de... Ah, eto aty ny torche-ny aloha tolotra. Eto aty ny hoa. Loza fa tena miparitaka daholo indray anie le plan sanalamintsika sy elah teo e. Jereo reo. Andriamanitro, eny tokoa. Fa ahoana izao ry dada sy neny e? Oh, ohatran'ny marin-koditra hafahafa ry reto a. Tena misy mpangalatra tafiditra mihitsy ato ka. Reny, reny, aloka anankiroa, oay, oay, aloka nandalo teo. Aiza izany ry neny a? Zovy, zovy e! Mipitrara tsy te ho faty izay mpangalatra tafiditra ato a! Misy basy ty an-tanako ty a! Lasa nitsofoka ao anaty rindrina ilay izy. Maninona hoe ry neny? Lasa nitsofoka ao anaty rindrina ao aho le aloka anankiroa nitsoriaka be teo. Tena hitako mihitsy. Ao anaty rindrina hoe ry neny? Eny hoa. Ahoana koa ary izany e? Ay, ay, boda be ny lohako fa ndao hiala eto ka. Ah, andao Radezy hiala eto ah. Ay, maty asofiko. Tolotra, tolotra fa, fa maninona lahy e? Ha? Misy miteny ato amin'ny sofiko ato ry dada. Maneno be, mangoritsina ny vatako e. Ah, tarito tolotra dia andao hiala ato Radezy a! Andao hiala ato! Tolotra, nanao ahoana lahy zay? Ha? Ah, efa tsy maninona intsony ary dada. Ka, ka inona ary no atao e? Hiala eto ve tsika e? Tonga manko dia ahorona daholo ny entana raha hiala tsika a. Ah, ka zeranareo mianaka ihany fa mpanatanteraka fotsiny ako. Ah, za mbola tsy hiala eto izany ry dada. Ohatray, fa ahoana ity? Ka raha tsy fantatro ny marina tsy hiala eto aho e. Ny marina amin'inona lesy ry Tolotra a? Momba ny zavatra nitranga tao amin'io trano andrefana io sy ny momba ny Fano. Fano iza? Efa hoe le tovolahy nofisiny notantarainy tamiko anao re izany e. Averiny matetika amiko foana le hoe esory ato aho, esory aho, esory aho. Ka lasa ny saiko. Ary mino aho fa na hiala eto aza tsika, tsy maintsy mbola ho teneniny amiko foana izay. Dia aleo karohana ny antony dieny eto fa rehefa tsy eto intsony ange sarotra be ny hiverenana hitsofotsofohana eto indray e. Ka amin'ny fomba ahoana anefa ny hikarohanao an'izany? Anao ankety ary neny e. Hum. Iza no mety hiteny aminao eo? Ry ny rivotra? Tsy maintsy misy olona any e. Rehefa ela hitady ve tsy hahita ihany? Ah, eny ariko. Ny ahy aloha dia sao sanatria misy mahazo ny iray amintsika telo mianaka eto no atahorako e. Satria efa hita fa trano misy lolo izany ity, ny masoko izao mihitsy no nahita. Aloka mainty anankiroa dia nitsofoka nankao anatin'io rindrina be eo ambany andrefana io. Ohatry tolotra. Dia dia ho vitan'lah ve izany? Elako nenina ry dada a! Manana tsindrimandry aho fa tsy maintsy ho fantatro ny marina na ho ela na ho haingana. Fa fa ahoana anefa ny fandraisan'lah ny tenin'ilay hoe fano moa? Hoe esory ato aho, esory ato aho. Esorin'lah ato aho izy fa tadiavin'ny havako. Ravao io dia esory ato aho. Dia dia Olty e, dia inona ny dikan'izany ry Tolotra? Eny hoa. Ka raha ny fahazahoako an'i Lizy ange dia may izy dia voahidy ao anaty zavatra anankiray ny fatiny dia asainy esorina ao. Izay ve no anton'le fofon'afo? Mety izay angamba. Ah, ka raha hoe voahidy izy tsy hoe eo an-tokotany mihitsy no hanentoento fofon'afo be ohatran'ireny fa ao an-trano ohatra. Dia ahoana koa ilay silaka kara-panondro mahita teo an-tokotany ka? Asa! Izay nge mahagaga ahy e! Raha tsy hoe. Raha tsy hoe. Raha tsy hoe nisy namono izy angaha? Ny vonoana dia nodorana. Oh letia e! Dia tonga mipitika tety an-tokotany ve ilay silaka kara-panondrony ka? Nendahan'ilay namono azy ohatra ny akanjony. Nisy vola na zavatra nalainy tao am-paosiny. Zay vao nidiny tao dia may taoko. Hum. Hum. Raha mpanoratra lesy ialahy dia tena be aingam-panahy. Raha mpanoratra hoa a. Mahay mamorona mantsy ka. Tombatomban-kevitra ihany ny ahy amin'izay zavatra mety hitrangako. Eny e, mbola tombatombana fotsiny nenilahy. Aa, mafana ve le kafe ao Rasendra? Hum, jerevo ao am-patanao fa za aloha andeha hanasa lamba rehefa tsy hangoron'entana intsony izany tsika e. Isintono rano ary Tolotra. Dia iza no hiantsena hividy laoka izany raha ohatra ka hanasa lamba indray ianao ka? Asa! Ny akanjoko ary maloto daholo tsy maintsy sasanako. Aleo andehanako e. Any aho dia mba manontanintany ny olona. Hay ve izao ny eto rehefa tsy iny e? Eo eo ihany fa tsy dia hoe be olona ko. Dia aiza ho aiza eto izany ny mpivaro-trondro? Trondro hono mantsy no atao laoka hozy dadako. Hum. Andraso e. Ay ry amin'ny sisiny riko. Sady misy trondro gasy vaventy ireo fa tsara vitana. Raha dada mantsy ny tsara vitany e. Ah, ohatrinona ny kilao azafady ô? Ohatray. Toa ohatran'ny gagagaga izany koa ny olona mahitako. Zatra mahita an'iny angambany. Tsy ampoiziny hoe misy tovolahy ao. Sa ve heverin'ilay gardien taloha ihany e? Ay, iny tokoa raha mba aiza no mipetraka e? Iny koa izao no tsara anontaniana atao akity. Ndraso rangahy mody ampiresahako ity mpivaro-trondro ity e. Sady izy zao falifaly fa mahalafo be e. Ah, hono aho ramose azafady hoe. Hmm. Milaza tsy mahalala n'inon'inona izy. Vao haingana hono izy no tonga teto Ambohidroa. Mino aho anefa fa mahalala zavatra izy fa tsy tia hiteny. Hitako amin'ny fijeriny. Ndao rangahy ny lalana mody no asiana olona. Mainka andrahoina koa ny laoka. Ndry. Ka tsy le tovovavy hitako tao atsimo trano ve ny tazako aorianako iny e? Mivikiviky dia mivikiviky miloloha harona andeha hody ange izy izany e. Tsy mbola hitany aho fa andraso. Efenako ato ambadiky ny lobolobo ato iny dia ho tairiko. Iny fa manatona. Ny maso amin'izany any aoriana ihany. Eh, eto amin'izay. Eh, ie. Vonjeo! Eh, za ihany fa aza taitaitra e. Oay marina. Tena mangovitra be izy. Nenjera ny arony dia very miparitaka amin'ny tany daholo ny ovy sy ny karoty. Ao fa ampiako anao hitsipona an'ireto. Ah, ka. Ok izao fa tsy... Ah, ka ho avelanao eo izany ireo entanao be dia be ireo. Inona no atahoranao e? Aza manahy fa tsy olon-dratsy aho akory. Hum, izao e. Gardien vaovao ao amin'ny tranon'i Monsieur Julien io izahay. Eh, Tolotra akia ny anarako e. Eh, Ianao mponina efa ela tety e. Ah, zay marina. Tsy miteny izy fa mivandravandra fotsiny. Eh, Raisiny ilay harona dia mitady andeha handositra izy. Andraso fa tazomiko tsy avelako ity. Aza tazominao ny aroko ka! Fa ho aiza ianao e? Efa hoe tsisy atahorana ho aho momba ahy. Vahiny aho dia mitady olona tompon-tany ety azo itokisana hiresahana. Mba miangavy re tahian'Andriamanitra e. Tsy avelan'ny olona miresaka amin'ny vahiny ety ohatr'izao aho. An? Fa maninona kosa e? Ha? Inona ny antony? Nolelolo ao amin'io trano io? Oay, mitsamboatra be izy marina. Uh, za koa nge mba matahotra fa tsoriko aminao e. Zay telo mianaka mihitsy moa zany le. Ary efa saiky hialy dada sy neny fa za moa no tsy nety. Ny antony dia te hitady marina momba ny Fano aho. Ah, Fano? Eh, taitra be ianao e. Eh, fantatrao nga Fano? Toa taitra mantsy ianao ko. Mademoiselle, fa maninona ianao no mitomany e, ha? Hono aho fa maninona ianao? Satria anadahako Fano. Ary maty izy. Ah, ah? Marina ve? Fa velon'i Monsieur Arthur. Inona aloha no nahafaty azy, ha? Inona ho any nahafaty ny Fano? Tsy afaka hiresaka aminao mihoatra an'izay aho. Ento aty ny aroko. Ah, andraso aloha e. May ve ny nahafaty ny Fano? Mitsamboatra be indray izy. Asa, tsy haiko. Veloma ianao e. Ah, mademoiselle, andraso aloha e. Raha tena anabavy ny Fano marina ianao, a, ampio hitady marina sy hitady azy. Asainy esorina ao ange izy e! Hoe mitady azy nareo havany. Izay no teniny tamiko. Io fa nijanona ny tsatokako dia nitodika kely aty. Ah, iza ny anaranao azafady e? Eh, lasa ihany izy marina. Tss. Andeha hody koa rangahy. Eh, de zay ny diako teo ry dada sy neny a. Hitako ny naharitrako. Tsy ho masaka ity trondro. De hono alo ty? Tao ivelany tao zany lah no nihaona tamin'izany tovovavy zany? Teo ambanimbany vavahadintsika teo e. Hum, ary zay zany no nampandosindositra an'ilay kiala keliko. Matahotra izy. Tsy vitan'izay matahotra ange izy fa sady malahelo e. Tezitezitra nanidy vazana izany koa moa nanonona ny anaran'i Monsieur Arthur. Hum, fa inona marina ary ny zavatra nitranga tato e? Ah, dia tsy maintsy ho fantatro izany ry dada. Ho karohako alehako ao tanànany ao iny rapitso, ary tsy hamelako raha tsy mitantara. Za no mijaly isehoan'ny angatry fano isak'alina ato izao ko. Ohatran'ny te hatory ary dada fa tsy hatory aho anio alina. Tolotra, elah ve adala? Tena mba marina e. Ka raha vao mikipy ange dia manonofy amin'ny fano foana e. Andraso fa handorako fati-bola ao an-tranonao ao e. Izany tokoa moa ny fomba fandroahana lolo. Izany mihitsy ka, dia fingotra. Ah, dia tena ataovy tokoa ry neny e. Amin'ny 10 ora sy sasany alina izao. Hmm? Mbola tsisy nininona aloha hatramin'izao e. Nandaitra tokoa le kafe mahery nibobohako nisotroako teoko. Toa ohatran'ny fanina indray arako. Hmm. Ary aleo aloha hamaky boky ihany e. Inona izany? Hay le boky novakiko no latsaka any amin'ny gorodona any ko. Ary rendremana teo akaiko. Amin'ny 12 ora alina. Andriamanitra ô! Ary inona io mazava be tazako eto amin'ny elakela-baravarankely io? Andraso e! Loza marina fa misy afo miredareda be eo tokotany andrefana. May ve ny planche e? Dada! Dada! Zay indray le ty. Fa, fa misy inona ry Tolotra a? Avia dada aty aloha, avia aloha. Inona, inona ty mampisefosefo an'lah ty? Jereo afo milelalela be io. Oay! Andriamanitra ô! Inona ity io mahio a? Asa! Ohatran'ny misy olona anankiroa mamindro ange ireo e! Aiza ity izany fa za tsy mahita. Reo e, jereo tsara fa reo ry dada. Ino ah letsy. Andao letsy tonga dia aleha eny a. Haingana lahy. Ho aiza nareo mianaka ireny? Aa, mijanona eo anao fa tsy maka aty intsony e. Eto ny taosa tolotra, haingana lahy e. Fa, fa. Idio avy any anatin'ny trano raha matahotra ianao fa mandondona ihany zay rehefa tonga e. Andao letsy e. Tsy fantatra intsony nge izay may eo na inona na inona, haingana lahy oa. Vao efa vadio lesy e, haingana lahy tolotra. Ah, lesy an'io fa ela nitoratoahana loatra laisany ka. Dada, dada. Indray lesy e, fa misy inona e, ha? Ka tsy misy afo intsony ange eo e. Ohatray, maninona? Efa hoe tsy misy afo mirehatra intsony hoa eo. Elah aza manana ihany eo ry tolotra a. Mba ialahy hidirako e, mialà lahy io. Aiza ze eo e? Fofony sisa. Fa, fa ahoana koa zany ry tolotra? Afo milelalela be tazana teo ve ity dia... K'efa hoe misy loloko. Aa, ndraso aloha, ndraso aloha. Aiza dada iny e? Hijery akaiky aho letsy a. Teto, teto mihitsy le izy. E, ah, ka aiza ze eo? Ny tany ara tsy mamay akory. Hatray marina. F'inona fotsiny izany le teo e? An? Afon'angatra? Asa! Tena mahagaga ity letsika. Henon'i Dada ve izany e? Inona indray e? Izany olona be dia be mimonomonona izany. Aiza izany? Tena tsy azoko veriko aloha e. Ohatran'ny hoe mivavaka. Oay, misy zavatra mianjera koa nge izany e. Any ambony izany. Andao jerena haingana lesy e. Aa, elah miandry eo ihany ka. Eo elah miandry raha matahotra ka. Aa, tsy tsy hijanona irery eto aho ry Dada. Ka andao raha lesy, andao haingana lahy e. Aiza? Ty re zao misy efitra misy gorodona fa tsisy vararana sy varavarankely. Efa voalalotra soamantsara ihany koa nefa. Sady efitra malalaka be. An? Ary inona ireny kikika amin'ny rindrina ireny ry Dada? Ireny ve lesy tsy dia naturel ohatra? Ahoana e? Ary misy mingongonona ange izany e. Dia mitomany moramora. Henon'i Dada ve izany e? Eny lesy e, henoko fa aiza nefa izany izao ka? Dada, misy olona eo. Aiza lesy olona eo a? Elah aza manaitra fa mandreraka. Ireo a, ireo mivezivezy ao anaty rindrina ireo e. Lehilahy anankiroa. Matahotra ah, andao andeha ry dada. Tena tolotra, tolotra. Andraso aloha e. Tena rifatra tsy tany ny adala. Le nimonomonona sy nitomany aloha reko tsara fa zany mandehandeha ao anaty rindrina zany no mahagaga. Tolotra! Eh, tena efa any an-trano sahady ny adala. Dia mbola hijanona eto ihany ve tsika sa ahoana e? Any amin'ny lany mety efa ny fanontaniako ry Tolotra an! Toa tsy miteny tsy mivolana lah fa mitanondrika fotsiny eo e! Fano le olona anankiray hitako nandehandeha tao anaty rindrina ry dada. Valin-teny andrasako ve ity izany izao a? An? Milaza matahotra matahotra nefa mbola mifikitra eto foana. Efa milaza taminareo nge fa na ho aiza na ho aiza tsika hoa dia tsy maintsy hanonofy an'i Fano foana aho e! Tsy maintsy hisehoany foana. Dia inona izany ary no tianao atao e? Hitady ny marina ary Neny a! Ny marina inona e? Ny misy an'i Fano sy hamantatra an'izay antony nahafatesany. Impiry averiko aminareo ary izany? Andray, misy olona izany eo am-bavahady eo izany letsy a! Monsieur Julien ve? Raha izy izany dia mitondra fiara dia tsy maintsy mi-klaxon izy ko. Aleo fa ho jereko e! Oay! Mademoiselle! Manao ahoana Tolotra? Tiana ny anarako. Ay! Ie, saika hiresaka aminareo aho. Mandrosoa ary, mandrosoa. Tonga tsy nahatsoana nasesiky ny razany ity. Vao saika ho any mihitsy aho izao. Ah, misy vahiny tsika ry dada sy neny ah. Ay ve? Mandrosoa e, ampandrosoa lesy izy ah. Manahoana nareo tompoko? Ah, salama tsara ka. Mipetrapetraha re tsy ah. Misaotra tompoko. Ka izy le tovovavy nifanena tamiko ry dada sy neny a. Le hoe anabavin'i Fano hono. Ie, tadidiko koa izy. I Tiana no anarany re. Dia faly mahafantatra anao izay anaka. Ka tsy izany fa saika hiresaka amintsika hono izy. Eto raha ny teninao fa mihaino izay hoe anako. Izao ary e. Voalohany aloha dia miala tsiny aminareo aho tompoko. Neveriko fa olon-dratsy koa mantsy nareo ko. Olon-dratsy ahoana moa? Olon-dratsy ohatran'ireo mipetraka tato taloha e. Monsieur Arthur sy ny namany. Izay nampihorohoro ny manodidina tety. An? Eny e. Ahoana tsara hoe ry Tiana? Fa inona no nataony e? Zava-doza tena zava-doza no nataony ry reto a. Nanompo zavatra izy. Dia nanao fanekena tamin'ny devoly mba ho lasa mpanefoefo sy be voninahitra. Andriamanitro o! Hay ve e? Ie. Nanao sorona noho izany izy satria mitady sorona ilay zavatra tompoiny. Raha latsaka moa izany e. Namono olona ve izany izy? Voalazanao indrindra. Betsaka mihitsy ny olona novonoiny nalatsany aina tato. Tato? Ie. Tao amin'io trano andrefana io. Misy efitra malalaka be ao ambany ao. Hay ve e! Ary izay izany no mampisy lolo an'ity toerana ity ko! Ary mety izay koa ilay efitra malalaka be maizimaizina azoko nofy ny iray alina iny. Ao ambany ao? Ao amin'ny dépôt izany ny lalana midina ao amin'izany? Ao amin'ilay varavarana vy kely ao ambany tohatra ka. Ao misy lalana midina makao. Ka mihidy be ary io ko. Hay ve, aty aminà ny fanalahidiny io. Aa, fa, fa ahoana retsy? Niasa tato ange za taloha e. Tato amin'i Monsieur Arthur ve? Mpahandro sakafo no asako tato ary maçon mpandrafitra trano fa izay anadahako moa izany e. Sy le namany atao hoe Rasamy izay. Izy roalahy ireo no nanao an'io trano be andrefana io. Fa hono ary Tiana, dia inona izany no nahafaty ny fanonadahanao ka? Vonoin'i Monsieur Arthur izy sy Rasamy e. Andray marina. Dorany ny anadahako. Ah, tena loza kosa io a. Izy sy Rasamy nodorany daholo. Nodorany ihany, nodorany velona. Eno a. Ohatry marina. Toa ohatran'ny notoranin-dry zareo aloha ka. Izaho tonga dia nitsoaka vao henoko hoe nandoro azy ireo. Izay anaka. Tsy zakako ny nijery azy. Tsisy azoko atao nefa. Hitako mifatotra ny taritaritiny ry zareo. Ny kitay efa nivangongo tery an-tokotany andrefana. Andriamanitro! Fa inona hono ny antony namonoany azy? Ho atao sorona ve? Anka, tsy mikasika ny mpiasa mihitsy izy raha hanao sorona fa misy zavatra hitan'izy ireo lahy tsy tokony ho hitany dia tratra izy ireo. Inona izany ry Tiana? Izao àry ny zavatra niseho iny alina iny e. Talohan'ny nisamborana sy namonoana an-dry zareo. Efa vonona ve ilay sorona Brigitte a? Fenomanana ange ny andro izao e! Fantatro Monsieur Arthur a! Efa vonona ao ka! Tonga dia asaivo afatr'i Kaleba dia ampandrino eo amin'ny hotely Ivato fa ho avy aho. Dia asaivo miomana koa ry zareo mpisorona hivavaka a! He! Heno lava izany e! Henoko tsara lty zany fa tsika ange efa tsy avelan-dRaose mankaty amin'ny faritra ity mihitsy e! Inona lty lty ity e? Ka adinoko ato ambany ato daholo ange ny fiasana amin'ilay sakosy e! Tsy maintsy alaina. Alaivo haingana letsy sao dia tratra eto. Ndao hiala haingana letsy e! Ah! Vonjeo! Ho entinareo aiza? Avelao aho! Ho aiza lety e? Misy tovovavy mifatotra taritin-dry zareo iny ambany iny. Jereo ange ty anaovany azy e! Vonjeo aloha! Raiso ilay sakaosy letsy andao alefa izay any dia any a! Haingana sao dia misy mahita eto ihany k'lo. Eh! Inona no ataonao raorao lahy eo? Loza ity fa tena tratra. Monsieur Caleb. Naka an'ity sakaosy nisy fiasana ity izay fa adinonay teto Monsieur Caleb a. Efa tenenina fa tsy azo aleha anie ity faritra ity e. Eny e. Ny sisa no tandremana fa. Tara loatra. Efa elaela ange aho no nahatazana anareo roalahy nitsikilo taty e. Areniko daholo ny resaka. Fa. Fa. Tonga dia manaraka zao dia zao nareo roalahy fa tsy hisy resaka io. Haingana e! Haingana hoa! Dia midira amin'io varavarana eo anoloanareo io. Natosiny sy notakany avy eo aoriana izy roalahy dia niditra tao amin'ilay efitra kely dia nidiny avy aty ivelany ny varavarana. Tena henjana izany! Fa, fa hono hoa, taiza izany ianao no nahita sy nandre an'izany rehetra rehetra izany ka? Ah, andeha hanatitra ny varin'izy roalahy any ambony aho no ndre ny zareo hitako nivoaka ny efitranony sy nanaraka an'ilay lalantsara lavabe miankandrefana iny. Gaga aho dia napetrako ireo lovia ary narahako moramora avy ato aoriana ry zareo. Izay no nahenoako ny resany. Kanjo nipoitra tampoka avy ao amin'ilay efitra anankiray teo alohako Kaleba dia nitsatoka. Gaga nahita azy roalahy. Izaho soa ihany fa afaka niafina haingana tao ambadik'ilay andry lehibe iray izay ka tsy hitany. Ee, dia, dia ahoana ny tohiny avy eo? Rehefa avy nanidy an'izy roalahy Kaleba dia tonga dia namonjy ny biraon'i Monsieur Arthur. Toy izao koa ny resany tao fa mbola henoko tsara ihany satria tsy lavitra teo ny birao ary niteny mafy be ry zareo. Ahoana tsara hoe Kaleba a? Zany hoa sefo a! Nahita ny tsy tokony ho hitany. Dia aiza izy roalahy zao? Nidika ao anatin'ny lefitra numéro 4 ao. Inona no atao azy ireo e? Tsisy hevitra izany fa tonga dia tsy maintsy vitaina avy hatrany ny aminy e! Vonoina izy. Ka ho vonoina miaraka amin'ny sorona atao rehefa avy eo ve? Tsia dia tsia, tsy azo afangaro zavatra hafa ny sorona anio. Tsy misy raha hafa azo alatsaka. Ka inona ary izany no atao? Dory izy e! A? Dia ho dorana velona ve? Trondromy aloha ho dorana e! Dia asaivo manangona kitay eo an-tokotany andrefana eo ireo mpisorona handoro azy. Vao naheno an'izany aho dia nitsoaka niala teo ary nidina tany ambany tany. Dia nody tato. Mbola nitsikilo teo amin'ilay vavahady kely ihany aho nefa avy eo. Ary ndre nitazako izy roalahy mifatotra sy tsy mahatsiaro tena intsony. Taritaritin'i Kaleba nankeny amin'ireo toby kitay izy. Tsy zakako nijery an'izany ka tapa-kevitra fa handeha handositra hiala teo. Naoriko ny entan-keliko dia lasa aho nankao atsimo-trano. Nianika teo amin'ireo biriky ny toby tao ary nitsambikina tany ambadika tany amin'ny alana kesika tany. Izay vao nihazakazaka haingana namonjy an'Ambodroa. Tao no nisy ny namako atokisako izay nanafina ahy sy nanatitra ahy tany amin'ny fiantsonan'ny taksiborosy vao maraina be tamin'ny efatra. Dia nandray fiara aho nandeha tany amin'ilay nenifaranay any Antananarivo. Hay ve? Fa tsy ao ambany andrefanao izany ianao no mipetraka? Ka, bebe anay no mipetraka ao. Manan-kilema izy, moana tsy miteny. Tato aoriana, reko narary izy fa tsy nety nidina taty mihitsy aho raha tsy efa fantatro tamin'ilay namako fa maty Monsieur Arthur sy Mademoiselle Brigitte. Hay ve izany ny tantara e? Dia, dia hono hoa, ahoana no nahazahoanao an'iny fanalahidy iny izany ka? Latsaka avy any am-paosin'i Kaleba angamba ho ahy izy ity fa tazako nangirangirana teo amin'ny tany dia noraisiko e. Eh, ka mety latsaka tamin'izy nitaritarika an'izy roalahy angamba? Angamba, na talohan'izay. Izay izany no nahatonga anao kaodikaody matahotatahotra izany foana mijery aty e? Ie. Tena taitra be aho hoe misy olona hafa vaovao tonga indray ato ko. Neveriko fa Kaleba no manangona olona indray hanohy an'ilay asa ratsiny. Kaleba? Hum, ah, mbola any tokoa moa izany izy? Mbola any iny fa tsy fantatra izay nalehany e. Hum, ee, mety sahy hitsofoka eto intsony izy izany ka. Dia asa reko. Ah, dia, dia hono hoa. Hum? Nidorany izany izy roalahy tena ataony aiza ny, ny fatiny? Satria na ny lavenon'izany kitay izany aza anie tsy hitanay intsony e! Tsy maintsy Kaleba no nanao an'izany angamba izao. Eh, mety ho izay mihitsy aloha e! Ary ato an-tanàna ato ihany matoa fa niteny tamiko hoe esory ato aho, esory ato. Fa mety nasitriny ato ange izany e! Ka izay mihitsy. Mino aho fa ato izy fa tsy levona hatramin'ny taolam-balony akory. Hum, mahagaga ange dia fofon'afo manentoento sisa henonay amin'ny alina e. Dia afon'angatra no hita e. Afon'angatra ahoana? Ah, ah, tantarao azy lesy ry Tolotra. Zany ve? Mhm. Ka teo akaikin'ireo fasika sy gravy ao amin'ny toby ireo mihitsy mantsy no natsangan-dry zareo ny antontana bois rond sy planche nandorana anazy roalahiko. Hay ve? Mhm. Dia izay izany ange no nampikorontana an'ireo planche sy bois rond ireo lava e? Fa tena ifananadahanao sy le namany koa zany le aloka anakiroa tazako nitsofoka tao anaty rindrina e! Ny havelony. Dia izany tokoa ve? Mahagaga. Indrisy e! Fa rehefa nieritreritra aho dia hmm? ao amin'io efitra iray malalaka be fanaovana sorona io no naleviny ny fatin'izy roalahy angamba. Izany ve? Hein, ka raha izany tsy andao jerenao. Ianao efa manana fanalahidy miditra ao rahateo ka. Raha izaho aloha dia tsy afaka aho e. Mbola mikarakara an'i Nenibe aho sady sao dia mitaintaina ao izy ko. Aleo rahariva aho miverina eto raha sitrakareo dia ho hita eo izay atao e. Eny ary e, sa ahoana hozy dada sy neny? Ah ka tsy maninona re, aleo izy hiverina ho hita eo mihitsy izay farany tiako. Rehefa hita mantsy izay marina tonga dia miala eto amin'izay tsika ko. Dia izay re izany ry Tiana a, mahazo miverina ianao. Eny ary e, angata-dalana ary aho fa mandra-pihaona nareo telo mianaka a. Andao re tsy a. Mandra-pihaona anaka, atero am-bavahady lesy izy tolotra dia idiro tsara io vavahady io a. Efa ho faty ihany ity ny masoandro. Aiza ary ity ry? Ah, ny kosa angambany ko. Aleo vahako ny vavahady. Zay aho vao tonga. Ah, ka mandrosoa ary e. Mandrosoa ry tena. Ah, io fa tonga izy ry dada. Hay, ary efa hariva sy maizina be ny andro vao tonga ndry an. Miala tsiny fa zay mihitsy aho vao afaka ry reto a. Sa tokony andro maraina ve? Ah, aleo tonga dia elana nenina zao dia zao. Velesina ny vy dia mafana fa tsy hanao andraso andraso lava izao. Ka andao kosa ary e. Ah, dia mitondrà torche dada fa za nge efa manana. Efa misy ity e. Lasa izay ry sendra a. Andao ary e. Eh, ty zao le varavarana vy kay. Izy e, aleo aloha vaiko ary e. Zay e. Hum, ato sy eo amin'izay e. Ohatry, ary tena mahamaizina izy izany an. Ho aiza ary fofonato marina? Inona daholo izany? Feno ranomanitra ato. Dia vovon-javatra sy ranom-panafody ireny ampiasain-dry zareo atao emboka amin'ny sorona ireny. Andraso e! Ary iretsy boky inona daholo? Tsy haiko fa toa hoe karazana boky misy sarina biby sy sary hafahafa e. Misy boky fanaovana mazia aza hono amin'ireo. Eh, tandremo a, aza mikasika n'inon'inona mihitsy aloha tsika. Jereo nge, jereo iretsy koa misy lamba maintimainty sy menamena be dia be mivalona. Dia sarina kintana sy sary hafahafa. Retsy amin'ny tazery retsy aza feno sary vongana vita sikotra daholo mitandahatra tsara. Ndray reto izy, atao inona izany reo e? Dia tsy haiko reko, misy anarany daholo ireo. Raha nareo ary no mahita an'ireto mpony ao. Sarina vehivavy ohatry ny biby hafahafa izany. Biby lava sady be dia be ny volony dia misy elatra sy rambo izy ary mainty ny masony. Ah, fa hono aho anaka, ianao izany nahita an'izany sa efa niditra tato ianao ity ry Tiana? Ramatoa Ranja ilay mpanadio trano nitantara an'izany tamiko e. Manadio hatrany ambany izy. Secret be ary izany ko. Hay, tena tsy haiko mihitsy izao ka. Ato ny tohatra midina mankany ambany. Oay, ary toa tohatra vato lava be. Sady mihodinkodina fa tandremo sao dia mibilisatra a! Tsilovy tsara ary ny lalana e! Izay. Tonga aty amin'ny farany ambany isika. Ato ilay efitra lehibe fanaovana sorona. Tena maizimaizina. Ie. Ireny tsato-kazo efa vonto menaka miantokantona ireny no arehatra dia mazava be ato rehefa hanao sorona ry zareo e. Misy lavarangana manodidina ery ambony mahatazana ato. Zay izany karazana fofona marina, tena manentoento sady manepotra be an! Henjana mihitsy izany. Ary efitra malalaka be mihitsy anie izy izany e! Oay! Tena io le hotely vato azoko nofy ry dada a! Tena zao mihitsy le izy. Ary mbola feno rà efa maina eo an-tampony. Jereo ange! Ohatray marina fa fa raha inona ireny an? Raha an'ireo olona avy natao sorona notapahan-doha ireo. Tena loza! De, de inona koa iretsy miantokantona ambony iretsy e? Inona ireo? Antsy ireo e! Oay, tay marina. Antsy isan-karazany sy famaky maromaro. Oay. Ah, toa inona ireo? Ireo ilay anapahan-doha. Ee, aza misaintsaina amin'izany fa izay misy an'i Fano izao no andeha ho tadiavina e, malaky nareo. Fano? Aiza tokoa Fano? Retsy misy vatapaty vitsivitsy retsy. Sao dia ao anatin'ireo? Tsy maintsy sokafana izany ireo. Sokafy io ry dada. Oay, inona izany? Tena le farafaramby any ambony izany mikaratoko izany. Ah, marina ve? Tsofin'ny rivotra angamba. Ah, ka tsy zakan'ny rivotra izany io e. Sady eh, takotakona. Eh, eh, henoy, henoy nge izany e. Oay, marina. Misy olona midina izany. Iza izany? Za ihany ramatoa kely tiana. Kaleba. Eh, hitako ihany ianao lahy. Ela no niodikodonako mangina tety amin'ny manodidina tety fa tsara vitana. Ianao irery sisa no tsy maty tamin'ireo mpiasa rehetra tato. Voatery naripaka daholo fa vavolombelona mampidi-doza. Mahafantatra ny tsiambaratelo. Andriamanitra ô, tsia, tsy vanona nareo e, tsy vanona ianao. Sady ny finoanareo ny anatahako. Tsy tokony ho faty akory fa nitonantonana loatra nahita ny tsy fahita e. Efa niraràna tsy hihoatra ny fefy. Efa nitsinjan-dratsy natao Monsieur Arthur sy Mademoiselle Brigitte fa ianao mihevitra ny tsy ho tratry ny aloka ve na ho ela na ho haingana? Mangina ny vava dia misakisay ery fa sorona vita ity androany a! Nataonao aiza ny faty nanadahako e? A? He, anontanio azy rehefa mihaona any ankoatra nareo. Lasa! Miakara ery amin'ny hotely Ivato ery dia midabo! Ha, azafady a! Tsy manaiky ny hanaovana sorona sy hamonoana an'io tovovavy io kosa aloha Razay rangahy ty a! Izany mihitsy e! Ataovy ampy ny rà nalatsaka hatramin'izay mbola ho hanadinana ny tananao! Moramora ny vava sa nitadinina koa e! Ha? Tsy mahafantatra an'i Kaleba angaha? Tsisy matahotra anao izany eto rangahy! Io ry Dadastina! Andao hanaovana angaredona eto io ze olona anankiray io! Ho aiza? He! Metse mahery eo fa basy anankiroa reto an-tanako reto, tsy hisalasala mihitsy aho ny hitifitra a! Loza ity marina! Tena mitazona basy iray avy ny tanany roa. Maneke moramora ianao miakatra eo ambony hotely ramatoa kely a! Maneke! Fa, fa, inona anefa e? Inona anefa ny dikan'izao e? Ha? Inona? Ny dikan'izao? He! Dia hampitombo ny heriko sy hanohy ny tantara aho. Nareo mianaka ireo, tonga dia mehy mora lavitra ery! Haingana! Loza ity ry Andriamanitro. Raha za irery aloha no ataoko barofo tany ity fa ny ain'i Dada no atahorako. Ah, tsy nisy an'i Tolotra an. Nanao veverineko aho. Ny ain'ny zanako no atahorako. Zay! Mitodika mankany amin'ny rindrina. Dia ambony ny tanana. Haingana e! Vita ity na dia anareo indray mantsy. Tandremo fa za manana maso any aoriana a! Tsy hitsitsy aho! Ohatran'ny ela be koa izy telo mianaka izany fa maninona ary? Ary misy fiara mijanona izany eo am-bavahady izany. E iza ary izany? Maneno ny sonnerie. Aleo aloha rangahy jereko eo mihitsy dia anontaniako moramora. Tsy hamoha mihitsy aho raha vao olona hafahafa fa hiantso an-dry Dezy aho. Iza izao e? Eh, za ihany e, Monsieur Julien. Ah, ah. Monsieur Julien hono, zao alina be zao ve? Fa maninona koa? Hay ve ianao e, andraso fa vahaiko ny vavahady. Manahoana ianao, Monsieur Julien? Manahoana ianao, Madame Sendra? Andraso, hampiditra fiara vetivety aho aloha. Ah, ka mandrosoa ary ianao, Monsieur Julien a. Ee, fa aiza i Monsieur Radesy? Tsy, eh, tsy ao izy mianaka. Ah, ah, fa aiza amin'izao andro alina izao ka? Andraso fa tantaraiko anao. Zany ve? Tena zava-doza zany Madame Sendra. Tena tsy nanampo an'izany aho. I Arthur ve? Andriamanitra ô! Manganohano ny mason'i Monsieur Julien. Izay koa aza anie talanjona Monsieur Julien e! Izao izy telo mianaka dia lasa nidina ao aloha. Dia mbola tsy niverina? Hum. Ka eh, sao dia tokony hojerena any e? Ka saika vao hijery azy mihitsy an tonga ianao, na dia matahotra aza. Ah, aleo jerena aloha e. Tena amidy avy any anatiny ity Madame Sendra. Mahagaga. Zany ve? Hum. Eny e, soa ihany fa manana lakile mitovy amin'ity aho. Ay kosako. Aiza? Toa tsy ato izy telo mianaka? Tsisy olona ato. Ho atsoko ve? Aa, andraso fa misy tohatra hitako midiny ry amin'ny sisin-driako. Maizina be izy izany an. Ah, ho tsiloviko amin'ny jiron'ny telefaonina fa eh, manaraha moramora avy aoriana ianao ary e. Eh, tandremo a, eh, jereo tsara ihany ny asiana ny tongotra. Tapena ny vavako. Tsy afaka miteny intsony aho. Inona re no atao Andriamanitra ô? Jereny ho faty fotsiny ve ty ndry? Ho faty ohatran'ny fanahy koa. Nisy fanaka antsy. Anio aho izany vao tena ho faty koa. Andriamanitra ô. Hanawasami, Adali, Amalawala, Dagodo, Balula, Alawa, Dia, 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 Sabo. Iny fa akariny ambony ny tanany mitazona antsy. Tena ho kapainy ny tendako. Tena ho kapainy ny tendany Dina. Dada, inona no atao e? Tonga dia andao rangahy na hohanina tsy ho any, andao rangahy. A? To, to misy mitazona ny tanako. Fa iza? A? Tanana mamanala be. Oay! I Fano. Tena i Fano no hitako mitazona ny tanan'i Kaleba io ry dada. Dia jereo fa ahoana ny tanany. Ay! Marary ny tanako. Maty aho! Oay marina, nakapony amin'ny tany dia io tanany io. Andao vonjena haingana dia vahana ity ny e. Fa, fa misy inona ato e? Monsieur Julien. Oay, neny marina, saika maty zay neny e. Fa mahatsiaro tena izy Monsieur Julien. Ah, tsara izany e. Efa ho avy ihany koa ny polisy izay nantsoiko teo e. Ah, ah. Any amin'ny tribonaly ianao mibaboka ny heloka rehetra nataonao e. Ny rahalahiko moa efa maty iny. Izay no anjarany. Hum, na izany aza tsy nieritreritra ny fiainana ohatr'izao izany mihitsy aho e. Ndry, manganohano ny mason'i Monsieur Julien. Ny teninao no tena nampieritreritra ahy Monsieur Radezy a. Ka izay nge no nahatonga ahy hiala mbola maizin-dratsy tany Mahajanga e. Mba hiakatra aty sady hijery ny tena marina. Kanjo aho izao. Alohan'ny hitondran'ireo polisy anao Monsieur Kaleba dia mba valio kely aho satria izay no zava-dehibe amiko aloha. Aiza no nasianao ny fatin'ny anadahako? Valio izy Monsieur Kaleba! Eh ka tian'ny avelo fanindray angamba no hanafay azy ko. Le tanana mamanala. Ah, ah, tsia, tsia. Ka aiza ary e? Ah, ao, ao anaty rindrina. Maninona tsara? Nafangaronay tamin'ny mortier nandalorana an'io trano andrefana io. Andriamanitra ô! Loza marina fa torany tiana. Ohatran'ny nahanofy ary dada sy neny tamin'iny tantara niainantsika iny e. Hum, tena henjana lesy iny a, marina e. Naharodana mihitsy moa le trano nangalana an'ireo taolam-balon'ny Fano sy Rasamiko. Za moa lesiko, zay vao nitsimponina tsirairay. Dia nangonina daholo hatramin'ny lavenona, nofonosina dia nalevina tany amin'ny fasan-drazany. Tena mampalahelo letsy a! Ireo faty sasany izay nalevin-dry zareo tao ambany tao ihany moa dia tao anaty vata-paty. Tena biby izany raolona ka! Tena biby letsy e! Tena ontsa mihitsy anie nijery an'i Monsieur Julien e! Tsy nampoiziny hoe nahavita an'izany mihitsy ilay zandriny. Monsieur Arthur? Hum. Eh, nanao pacte tamin'ny devoly. Dia azon-doza inona loatra nefa toa mba olona ananana ihany ange e. Eny lesiko. Eh, eh, tsy mety afa-po letsy ny olombelona. Izy moa efa maty iny f'Ikaleby ity no tena voa mafy ko, nigadra mandra-pahafatiny. Ah, fa tiana koa aloha no tena mampalahelo ahy e. Mhm. Hatramin'izao dia mbola ao anaty fahavoazana ihany. Onjohonjon'izy irery sisa ny fiainana satria Tsisy afa-tsy izy mianadahy ihany ange hono ny ray tam-po e! Toa nomen'i Monsieur Julien vola be ohatrantsika ihany koa izy teo ka! Monsieur Julien koa no nikarakara an'ireo razana sy momba ny fandevenana rehetra. Humm! Tsy dia hierika an'ilay trano intsony angamba Monsieur Julien ko! Nodorany daholo ny boky izay rehetra tao anatiny tao ko! Ka mbola hodioviny hangalany mpivavaka hono io dia ho amidiny e! Zay aloha ny teniny tamiko an! Eny e! Fa afa-doza aloha tsika e! Eh! Saika maty vita sorona tany koa raha nisy kely a! Soa ihany koa aloha fa nisy ihany faly nitazona ny tanan'i Kaleba efa nandray antsy hamono an'i Tiana he! Fa nanonofy an'i Fano tokoa nge aho alina e! Aa! Ah, ka zao e! Nisaotra ahy izy, falifaly ery, nivoaka avy tao anatin'izany afo nangatra. Avy eo nizotra moramora niakandrefana tany izy e. Farany moa dia nanjavona tsy tazako intsony. Zany ve ry ty? Zany ry dada sy neny a. Tena misy tokoa lesy ny avelo a. Nahita ka tena mino lesy ry tolotra. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa tafaverina soamatsara aty an-tranontsika ihany tsika e. Tena marina izany e. Aa, tsy hanao gardien intsony aho ka. Dia ao ampidino indray aloha ny kafe raha sendra ka. Zay indray le Hita kafe wa, zay any indray le rangahy ty. kafe. Norenesinao teto amin'ny Radio Don Bosco ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Afonangatra. Nosoratan'i Razanabary Voahangy Lalao Joséphine. Nahenoanao ny feo an'i Arliva, Eva Lily, Faly, Anjariliva, Sinezy, Clerc, Antsaravaka. Niaraka tamin'i Rakoto sy Niravo. Mpanatontosa, Bruno Rakotomalala, nandray ny feo, Tovo Razanamamonjy.